Coucou tous! Tamintsika androany, Femme Fontaine. Voalohany, ity vidéo ity dia tsy natokana ho an'ny zaza moins de 18 ans. Faharoa, aza adino mi partage ity vidéo ity fa mety ho hisy namantsika mba mila koa any. Bon, question matetiky mipetraka ato amin'ny MP dia hoe est-ce que vehivavy rehetra Fontaine? Nefa za tsy manana ranom-pory maro be ohatran'ny sasany io rehefa milely hoy izy. Ny valiny dia non, tsy ny vehivavy rehetra Fontaine, fa ny vehivavy rehetra dia manana zo hi-jouir izy. Fa mety miankina aminao na ny vadinao tsy dia mahasaoma anao tsara mahatonga anao milely tsy mi-jouir io. Inona moa atao hoe femme fontaine? Ny femme fontaine dia ireo vehivavy manana ranom-pory maro be mifafy mira robinet regny rehefa milely. Ary fandriagna avy liliany legny jiaby ary ranom-porinazy tsy voafafan'ny serviette 1 mètre de longueur, 40 centimètres de largeur. Nefa tsy viavy jiaby karaha io. Misy viavy voajanahary izy tsy maro ranom-pory, zay mahatonga sasany somary maikimaiky foriny. Na somainao manomboky 18 heures jusqu'à 21 heures, tsy mety mando firy ninazy. Regny amizay mametraka fanontoniagna hoe inona solution? Za mba te ho multi orgasme. Izany hoe mba te hanana ranom-pory azo ampisehana vadiny. Ny solution ho anao izay tsy fontaine voajanahary dia mampiasa gel lubrifiant. Inona moa asan io gel lubrifiant io rehefa ahositra? Voalohany, mampalama tsara ny pepeta mba hialagna am ranivy otran'iregny Baltazar regny. Karaha igny. Sady anti-bactérie koa izy. Faharoa, mbola asan'io gel io ihany mampitombo ny excitation sexuelle, izany hoe rehefa ahositra izy io na dia anao somary tsy te hilely, lasa te hilely. Izy io manko misy viavy tsy mba manana fô mitempo te hilely mihitsy, surtout regny viavy manao fisa regny, zay ampiasagna izy. Fahatelo sady farany, mahatonga anao ho lasa femme fontaine, c'est à dire ho lasa anao multi orgasme, izany hoe mba ho hisy ranom-pory ohatran'ity anao maikimaiky fory io. Ary mbola azon'ny bandy ampiasaigny koa izy rehefa himasta, satria efa nazavaiko tamin'ny vidéo taloha igny hoe le mimasta amin'ny savony mahasola, donc miditra amin'ny gel lubrifiant anao tsisy effet secondaire. Izy io dia misy ato aminay raha liana anao tonga dia midira MP ao amin'ny page sex shop 23 centimètres, izy io manao livraison partout Madagascar, mandefa amin'ny faritra. Bon, en fin de compte, tsy ny vehivavy rehetra fontaine. Misy fond eight, misy fond nine, regny amizay mila mampiasa gel lubrifiant io. Mba ho lasa fontaine. Fa ranom-pory io mahelany. C'est à dire, possible anao taloha fontaine be, afara amizay anao maikimaiky tsisy ranom-pory, possible. Na koa anao mbola ambanimbany taona mbola fontaine, rehefa miditry ménopause amizay anao ritra amizay ranon'aina, fa ny solution lubrifiant. Merci! Thème magnaraka, araho ny pejy. Captain Lakamby, yes I!